Miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra noho izao fatratrarantsika ny fetin'ny Asaramanitra izao, dia mitodika manokana amin'i César ihany koa, dia miarahaba anao, dia tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana Destination Malagasy, indrindra hoe ianao ny vahiny nasaina manokana hanafana ny any an-tokantrano any ary araka hitotorebokitsika, hifalitsika, hifetitsika. Miarahaba, César. Salama tompoko, aleo moa zany tonga ataoko tompoko. Dia miarahaba antsika amin'ny tokantrano agnaby koa tratry ny fety Antsaramanitra, dia enga anie mba hafaliana andravonantsika an'ity andro androany tiky, satria indraiky isan-taona izy zay raha ohatra tena mahatadidy tsara za fetevantsika ny fahaleovan-tegna antsika androany, ka mirary soa antsika sahady zao diany mba voalohany zao. Mbola fanombohany kely fotsiny le nataontsika teo iny, fa rehefa avy eo tsika tena hafanaitsika ty sehatra ty, fa mahazahoa toerana re aloha, César. Ok. Ah là là. Ao tsara. Ao tsara ka, en forme tsara En zao. forme tsara. Ya. Ie, en forme tsara i César. Ny fanontaniana, zany hoe ny resaka zay rahantsika mianadahy amin'ity andro anio ity, dia tena hoe hiompana bebe kokoa ao anatin'izay hoe fety izay, satria raha ny tsikaritra ihany koa dia nandehandeha be nareo tamin'ity fety ity e. Ya, raha tsy mahadiso mety tena isan-kerinandro mihitsy. Isan-kerinandro. Mba tsy volaniko hoe isan'andro zay miasa foana. Na anao maheno feoko zao ohatran'ny reratreraka, fa tsy quoi zany e. Tsy quoi zany. Ya. Hoezahantsika mafana foana izy rehefa eto amin'ny Destination Malagasy. Ya. Tonga dia hidirantsika izay fandaharam-potoana izay, César. Inona no tena mafy, satria matetika ireo artiste izay mijery any an-tokantrano dia miteny foana hoe sambatra be ry lerony, fa jere zao kitro vaovao, satria ny zavatra hitako izao hoe kiraro sady César vaovao be a, dia hoe zareo nama mihirahira eo dia jerevany hatramin'le volo ty tsy teny. Ya. Ah, sarotry be aloha. Za aloha zany tsy haiko hoe ampitahagna asanay artiste amin'ny asan'olo hafa, fa fahitavako ananjy aloha rythme avao e. Fa hoe tena mahasoa ananjy avao zany hoe tianao le raha, avy amin'ny fonao anaovanao anazy, de ndre na reraka zany anao ohatran'ny tsy de quoi, satria miaina agnatin'ny ambiance avao anao, fa tena le manao voyage igny tena gidragidra be marina. Ya, igny tena mandreraka eo avao le mihira sy le manao prestation 2 heures, 3 heures de temps zay sur scène igny, fa ny tena mandreraka kokoa le manao voyage. Ya. Efa nisy fotoana ve, César, hoe nandritra n'ireny tournée anareo marobe reny dia nisy fotoana hoe tena tsy afaka mihitsy noho ny avy any aminao manokana? Ya, tamin'le za mbola tsy nahazaka lazinady zao nanao an'izay. Tsy nahazaka ino? Fa lazinady. Tena reraka, satria misy fotoa zay vao nanandrana tamin'izany hoe trois fois successive agnatin'ny Une semaine? Ah, tsy une semaine fa le 3 jours mifagnarakaraka zany. Ah, Hoe trois androany, demain, après demain. Spectacle aby nefa io. De deuxième journée amizao tena sous sérum, reraka, fatigue, tena kao. Or que le organisateur fa mimenimen le olo ao, fa vory aby olo, tsy maintsy ampiakarina avao za, de nafady egany avao i sérum igny. Ta Fianarantsoa tao zay histoire zay, tsy haiko tamin'ny 2023 angamba sa 2020. De tamin'ny fotoana zay aho tena niakatra avao zany na de tsy nazoto, satria reraky, tena reraky. De vao vita moa zany igny live igny tamin'izay tena chaos total eo, tena tsisy raha tadidiko sasy, fa za ao agnaty tragno avao mahita sérum igny ndraiky, ohatran'ny hoe tan-tragno avao zany za e. Fa vidéo avao vao naseho anahy hoe lany tena mihira lahy tamin'io, ohatran'izao raha Eh, tsy tadidinao zany le zavatra ni-s'est passé teo aloha teo. Fa rehefa mijery an'le vidéo, ohatran'ny hoe manao karazana jery todiky nareo, dia tsy maintsy misy koa ny resadresaka miaraka amin'ireo manager, satria ianao raha teo manana manager sady kopa-tanana eto ihany koa ny fiara-miasa miaraka amin'ny Record Madagasikara. Inona ny ataontsika hoe karazana lesona amin'izay ny raisinareo, satria na tiana na tsy tiana, raha toa ka hoe ny zavatra niseho tany Fianarantsoa tamin'ny 2022 le niteneninao teo iny, dia amin'izao nefa ianao vao maire mandeha be. Le rectification hitanay aminazy zany ma resaky hoe mahakasika amin'ny vatako manoka zany, tsy mila simbasimba zany repos-ko, hoe vao repos de fa hamonjy élément, hiaraky revy, hagnino hagnino, fa tena niezaky zay nikotra nanao repos maximum. Raha vao miasa de miasa, raha vao tena hoe vacances tena mangalaky une semaine zay tena. Tena sy mikitikitika asa eky. Manahaka an'izay nanaovanay anazy. Fa tamin'ny fotoan'le voalohany zany anie mbola vao andrakandrana e. De sy maintsy nahitava erreur tagnatiny tao, fa zay mahatsara le misy manager koa, mba professionnel kokoa le asa. Nisy zavatra nyteneninao teo, de ohatra me kely efa misy tsaroko hoe soa ihany moa César mbola, raha tsy diso a, mbola tsy ao anatin'ny efa noentsika teto ihany ny interview mahakasika an'izay, fa le hoe le fanambadiana, tena hoe fanambadiana mbola tsy ao anatin'ny hoe ataontsika hoe tena tokantrano, tsy hoe tsy normal fa tokantrano normal. Tiako tenenina ao anatin'izay manko a, eo ianao mihira na tianao na tsy tianao, jery zao ry ramose isany ihany fa tsy maintsy manao ny mba tsy tenena, voilà. Ya, devoir à la Karakaraina daholo ny rehetra, de zay. Ya, zay ndraiky aloha marina anie zany, na amin'ny maha tanora tegna koa anie zany sy maintsy misy zany igny tena hoe fahafinareta zany e ambadikin'le asa, fa anjaranao zany mampifandanja an'igny hoe hatreto ny farany anaovako an'ity, de hatreto ny farany tsy anaovako anazy. Zany midika hoe enjana be ty asanareo ty, fa tsy Tena vitan'le enjana olona be. miteny fotsiny hoe io ry zalahy malaza de mahazo kitro vaovao indray. Ah, tsy moramora mipadia million, bro. Tsy moramora mitady ino? Tsy moramora mipadia million io. Ah. Ok, ary mbola tohizantsika hatrany izay resadresaka izay avy eo, fa araka ny mafety ny andro dia ravahantsika mozika avy any amin'zareo avy ao amin'ny tarika César, satria amin'ity indray mitoraka aty ihany koa dia tena hoe iaina tanteraka ao anatin'izany filinina ny César izany tsika, na ny hira izay arahantsika ataon'zareo live eto izany, na ny clip izay mandeha ao aorianan'izay ihany koa. Ny hirantsika voalohany, César? Aleo aloha tena lamilamisika na amin'ny acoustique kely, Aza Magnahy, hira vao Magnahy. nivoaka teo vao tsy ela teo, ary resadresaka an'izay mihitsy ka no fa avy. Izay indrindra. Yeah. Fiainako mitovy fiainana aminao ya sy ny ainy ny tantarako taloha. Taloha. Isaorako Zagnahary nampitambatra anay roa. Anay roa. Really love ya nefa tsisy resa-bola, masonao magnentena fa mizaka raha ya novako gnanalavi. Aza magnahy. Anao ny tena antony. Aza magnahy. Masiaro sambasambatry. Nafagnilany. Zakako gn'alahelony. Aza magnahy. Fafako ranomasony. Aza magnahy. Fifamenoa sika roa mahasambatry. Hey yeah. Yeah. Hey yeah. Hey yeah. Siane niyo oh. Hey yeah. Hey, yeah. Hey yeah. Yeah. Hey yeah. Siane niyo. Olombelo niwa. Matetiky miovaova, maro andevozy ny vola, fa zaho sy agnatiny iana maloto. Zaho magnadio. Iatakatakanao ataoko sagnatria, fombandrazanay magnakatra pela e novako gnanalavi. Aza magnahy. Anao ny tena antony. Aza magnahy. Masiaro sambasambatry. Nafagnilany. Zakako gn'alahelony. Aza magnahy. Fafako ranomasony. Aza magnahy. Fifameno asika roa mahasambatry ye. Hey yeah. Hey yeah. Hey yeah. Siane ninia. Hey yeah. Oh. Hey yeah. Yeah. Hey yeah. Siane ninia. Mitovy fiainana aminao. Tsy maintsy ataonareo izay tonga ny fahamarinana izany. Ndany ianao tsy maintsy ataonao tonga anazy eo. Sy ny any ny tantarako taloha, Isarako Zagnahary nampitambatra anareo. Really love nefa tsisy resa-bola. Masonao magnentana fa mizaka raha. Yeah. Novako gn'anala-vy anao no tena antony. Mahatsiaro sambasambatry lafa agnilany. Zakako gn'alahelony, fafako ranomasony. Fifamenoantsika roa sambatry. Sy anegniny. Sy anegniny no miaraka aminah. Olombelo niwa matetiky miovaova, maro andevoziny vola fa za sy agnatiny e. Ianao maloto za magnadio, dia takatakanao ataoko sagnatria, fomban-drazanay magnakatra bela e. Novako gn'anala-vy anao no tena antony. Mahatsiaro sambasambatry lafa agnilany. Zakako gn'alahelony, fafako ranomasony. Fifamenoantsika roa sambatry. Sy anegniny. Sy anegniny no miaraka aminah. Sy anegniny. Sy anegniny no miaraka aminah. Dia mino aho fa dia nahazo fafiny tsika rehetra tany an-tokantrano tany, satria dia fety ny andro androany ary dia tena ataontsika fety tahaka izay ihany koa ny fiarahana ato anatin'ity fandahana Destination Malagasy, tena hoe spécial mihitsy, satria ry César mbola tsy dia tena hoe grand complet nareo reny fa efa santionany e, efa santionany nareo reny. Mbola solontegnanay fotsiny regny fa zahay raha vao manao spectacle mbola miampy fois deux n'igny angamba, satria mbola misy danseuse, misy musicien sy ny tariny, de DJ naiky moa ambadibadika ao, dimbisika miprésenter anazy io DJ naiky. Avy eo mbola ho anontaniantsika tsirairay ihany reny ny anaran'ny ry zareo reny, fa zao mahakasika an'le hira teo iny, César, ohatran'iny manko izao ny vokatra vaovao tazanay mandehandeha eo any, dia tsara ihany koa raha hazavainao hoe ahoana tsara mahakasika an'iny, fa efa tsy haiko hoe izay indray ve ny lamaody amin'izao fotoana izao, hoe io fa lasa manao film gasy daholo amin'izay ry zareo. Ary ny tena marina aminazy zao, raha ohatra hoe tena naharaky mpankafy César zany, fa ohatran'iregny avao zany concept anay boaka amin'ny voalohany, hoe na amin'ny hira raiso igny fa misy film avao zany le raha, amizay tena azon'olo tsara hoe mba variana zany le olo mijery an'le clip, fa tsy hoe mba ialana am'le mahazatra. De fandehan'ity projet raiky tiako amizay, nandinidiniky zany zahay hoe ahoana raha ohatra hoe tena asiasika extrait kely izy, tena hoe tantara fotsiny, satria zahay ao mba tsy hoe tena hoe débutant be loatra koa am'le resaka acteur sy ny tariny, de nagnandrakandrana nanao de raha fa hanao an'ity avao sika ao, sy aleo sika tonga de mangalaka ny raly, mangalaka ny zalahy mba acteur mahavita anazy. De zay tsy nanao casting fa hoe juste zay pelipelema eo aby avao, de mifankasakisako hoe sy mety avy regny zao, de nandeha amizay le histoire. Histoire-ndraha ao zany resaky hoe i César amin'io zany ohatrany hoe bandy pourri gâté zany le re amin'io e, amy histoire avao fa tsy tena amy réel aia pourri gâté zay. De. De lery amizay zany ohatran'ny hoe bandy jolojolahim-boto lery, de nefa lery zany zanakin'olo misimisy, de anary zany lery fa tsy mety anariny, nefa lery tokony fa handray adidiny amizay amin'ny maha olombe anazy, de mbola te hirendrarendra avao. Ka ay amizay zany lery ty nisy zalahy nanakana amizay amy lalana igny, nisy nanafiky sy ny tariny, de nilefa. Lefa amizay izy igny, tsy hita amizay ny tany nisy anazy hoe nagnaia na nagnaia. Sahirana amizay ray aman-dreniny atao mitadian'le dala. De lery tsy hita igny amizay tonga de niova amizay fiaignany. Tonga de taraiky izy amy Bakary tagny zany. Izy nifankahita amin-dry Tinah amizay miaraka amy anadahiny zay. De teo ireo tena ohatran'ny hoe azon'ny kodifodira zany lery mahita ny spin io hoe ha ohatran'ny metimety Tinah le aminahy koa. Spin amin'io. Ya. Ohatran'ny metimety aminahy koa zany lery spin ty, de lery amizay zany fa mavozy mipody am'le nisy anazy taloha igny. Olo nipetrahany io zany nahita anazy io tena hoe olo tsy mahafantatry ny fisiany misy hoe olo ty moa olo manao akory manao. No magnenty an'le extrait nareo tena maharaka anazy tsara satria mandeha par étape par étape. De tapahan'le extrait amizay zany lery niangavy amin'ny ry Tinah hoe aleo za mba hipetraka aminareo eto, de samy miaraka midemerde eto tsika. De eo zany izy de mitohy amizay le tantara amin'ny clip igny, amin'ny clip Aza Magnahy. Aza Magnahy. Zany hoe zany raha vao tsy magnenty an'ity extrait ty zany anao tena tsisy raha azonao mihitsy. Tsisy azo le Ya, izy. ohatran'ny hoe série regny mihitsy e, série. Épisode 1, épisode 2, ohatran'izay. Ah, izay mihitsy ny tanjonareo ao anatin'ity asiana maninona no hoe idirako kely le hoe samby artiste. Maro ihany ny artiste vehivavy, fa maninona no hoe Tinah? Sady manao kopakopa tanana azy satria anisan'ny tena namana akaiky ihany koa. I Tinah zany naharesy lahatra anazy satria izy hitako hoe tena mahay mi-jouer actrice, tena mafy izy e. Mafy Hitako izy. amin'ny clip-ny aby regny, hitako izy tena mahasakisaky manao raha vaovao mba hampivoatra an'le horonantsary gasy. Io moa zany na clip io azo lazaina hoe horonantsary malagasy avao satria fa vidéo izy, fa sarimihetsika, sarimihetsika malagasy. De tonga de resy lahatra za hoe ah, pourquoi pas moa raha ohatra hoe Tinah mba hialasika koa hoe mbô hitadia olo maro sy ny tariny, satria zay tamin'ny fotoana io tena agnatin'ny manao tournée avao zay no sady magnenjiky manao ny clip io, de izy amizay ny nifidiana. Fa tena risque avao aloha zany le projet satria mbô tsy nisy nanao mihitsy le raha, mbô tsy nisy hoe gasy nanao manahaka an'izao hoe tena misy extrait tsisy idiran'ny, tsisy hira fa tonga de mitantara avao. De no mahavoaremarque tsara nareo amin'ny extrait io, amin'ny farany agny tonga de misy daty. De ny daty iboahan'le tohiny zany daty regny. Le tohiny, le tohiny extrait. Fa tsy film zao, ya zay tsy mahavita manao film zao. Ay. Ie, nahazo tombony izahay teto amin'ny Destination Malagasy satria anisan'ny hoe nahafantatra an'iny projet anareo iny moa zany. Moramora ihany ve le miara-milalao amin'ny Raly? Ah, Raly tena professionnel aloha. Na za tena fa nivaha marina. Io tonga de raiky indraiky igny fotsiny. Tsisy hoe coupé, tsisy hoe ah tsy mety anao fa mijery caméra na zao zao, tsisy an'izay. Voalohany avao pa tonga de fa izy. Jerenay raha igny tena tsisy faute. Or que tamin'ny fotoana io vao amin'izy amin'ny fotoana io zay vao magnazava anazy an'le script. Satria raha io tsy nisinoratriko hoe ohatran'ny hoe mamoro tantara regny fa tonga de agnaty eritreritriko ato avao. Amizay koa zany mba tsy miparitaky le raha, en plus n'izay koa raha simple simple avao ny raha nataonay hoe fa firéalisevanazy avao ny sarotra. Matetika rehefa misy ohatr'izao ihany koa César, dia ny zavatra hiseho hoe ho avoakanareo atao projection mihitsy ve izy ity sa avy eo hoe fa hozaraina amin'ireo hoe mpankafy sy mpanaraka, na tonga dia hoe alefa miparitaka ao anatin'ny pejy dia mijery izay te hijery? Saiko n'izay projet-nay tamin'ny voalohany, programmako amin'ny raha ty tamin'ny voalohany zany hoe zay hoe tonga de izy mitambatra aby igny natao projection, fa le problème le fotoana zany tena tsy misy aminay satria lasa very koa ny mpankafy anay tô zay mpanao spectacle avao isan'andro mitety an'i Madagasikara atiky. Amin'ny fotoana anaovanay an'izay zany mety fa mahalany andro maromaro zay. En plus n'izay na anao amin'ny tokantragnonao avao zany magnenty an'le raha hoe jerenao le extrait voalohany. De vita jerenao extrait, mijery an'le aza magnahy anao, vitanao koa le aza magnahy, mijery ny milliard igny anao, tonga de fa afa-po anao zay am'le histoire, satria tena mandeha par étape. Ah, mandeha tonga de ohatran'zao. Mifampitohy Ya, foana. mifampitohy. Ah. Amin'ny farany aza magnahy igny zao zay mangalaka ny Tina aminazy agny, de amin'ny milliard amizay koa lasa Tina amizay koa zany mi-s'adapte an'le Le fiainana le snob fiaigna indray ya zany. Le snob igny koa zany fa mampiomehy loha clip igny. Ah, c'est Inona no tena nampiomehy tao anatiny, satria tsy fantatray taty ambadika manko le hoe inona le izy nahasakisaky zany izy e. Zay zany miteny hoe hitanao personnage-nao ito, hitanao ohatrany hoe marimary igny, hitanao zany le izy zany hoe tsisy raha fantany eo, nefa izy zany tsy maintsy mi-s'adapte amin'igny ao koa, autant que hoe izy zany hanambady an'le bandy e. Ohatra hoe izy manao talon misy tota zay, ah, trop fanaovana. Zany hoe midika hoe mahay izy zany. Ie, lava zay resakitsika zay a. Ya, Aleo lavalava. tsy aleo afanaitsika, satria miandry koa zay ny any an-tokantrano, sa mbola misy ampiany César ao anatin'izay? Dessert kely koa. Asiantsika dessert kely. Le vilia io zao nareo io. Ah, de hainao mihitsy ny manababo ny fon'le vehivavy ka. De tena hoe na le fijerinareo ao anatin'le izy ary. Io tena tsisy hoe charme zao hoe oh, mi-charme fa raha fa tena le raha naturel mihitsy ny ilànay tamin'ny raha. Tsisy hoe ah, mila atao maquillage, atao raha, fa tena naturel be de nanomeny. Ok, ary zay ny mahakasika ny tantara iny. Tsara ho fantatra ihany satria misy antony a matoa mivoaka tahaka ireny ihany koa ny clip. Zany no midika hoe manana talent maromaro koa ianao, fa tsy vitanao mitsinjatsinjaka. Misy fitsinjahanao ataon'ny olona ao an-trano zay manko hoe ataovy ny dia César, de alainy zareo tanana, tsy haiko hoe zay le dia César. Ohatra ireny indray César raha niaina tao anatin'izay hoe olona snob izy a, de avy eo lasa tsy snob a, de avy eo lasa nanana milliard moa avy eo e. Milliard. Ok, nao hidirantsika indray raha aloha ny mozika antsika manaraka, zany hoe ny live moa zany marimarina koa, de avy eo tsika miverina eto ihany. Anybody call me come now. Million, me come now. Maso ravoravo. C'est moi-même qui a fait le bip. Dia izay ilay hira izay. Mino aho fa dia nahazo tombony ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano tamin'ity andron'ny Asaramanitra ity an. Hay, tsara be ny sarintsika isa 2, 3, 4, 5, 6 mianadahy izay mijoro manoloana an'ity plateau an'ny Destination Malagasy ity. Tsara ihany ry César mba hampifantarina ny any an-tokantrano hoe izy ireto namantsika anisan'izay tena hoe ekipa solide be satria tsy César ny César raha tsisy an'ireo koa anisan'ny énergie a. Mampisy énergie. Mampisy énergie. Ya, atomboko amin'ny Bogos ty ato. Ruffin. Ruffin. Guitariste an'i César nanomboka tamin'ny 2021 tagny, 22 tagny. Lery zany ny anisan'ny tena voalohany tamin'ny groupe tao e. Ah. De Maria Carré, Maria. Mania sa Maria? Maria, Maria, choriste de Tonton Tetin. De Mama, Maman'i Keisha, Mama avao moa zany fanaovanay anazy satria izy ny ray aman-dreninay agnatin'ny groupe ty ato. De reo zany zay solontegna fa mbola misy musicien marobe agny, mbola misy danseuse marobe agny, mety magnenty isaka any amin'ny télé zao ireo. Coucou nareo amin'ny tokantragno agny de reto zay groupe César kely. Groupe César kely. Ty mba misy fangatahana manokana avy aty amiko sady hanaovako kopakopa-tanana an'izay olona iray anisan'izay tena hoe nikarakara anah manokana tamin'ity andro anio ity an, dia tsy iza izany fa Madame Fideliana izay mikarakara ny taovolo sy ny tarehy ary indrindra indrindra moa ao anatin'izao fomba fiakanjo anisan'ny miavaka dia miavaka raha toa ka hoe somary nindrana kely tany amin'zareo. Mba misy fotoana zany ianao eto mba mi-geste koa hoe ohatrohatry ny ahoana indray Mirna raha toa ka hoe mba miakanjo ny fomba finjaikan'ireo vadina mpanjaka tamin'izany fotoana izany raha ohatra hoe ho any Betsimisaraka tany tsika. Dia mba omeo an'i Ruffin nge micro an'i César e. Ya. Ah, tonga dia mitendry fotsiny le Tonga dia mitendry fotsiny izy. Nisy coucou manokana manko ka nisy nangataka coucou. Mba ataovy coucou manokana hono Ruffin Madame Fideliana. Madame Fideliana. Saika nesoriko le madama fa voateniko tsy fidiny. Coucou manokana hono Fideliana avy any aminao. Ya, coucou manokana ho an'i Madame Fideliana avy aty amin'ny Ruffs guitariste. Zay ny feo an'i Bogosy ato anatin'ny tarika izay. Ie. Maria Carré moa izy teo sa Mania Carré? Maria tsotra fotsiny dia efa ça va. Henjana ireto ekipanao ireto an! Nisy fotoana tamin'ilay tsika le mbola hoe ao anatin'ny manao repety dia nisy zavatra ohatran'ny nanaitra ny sofiko izay dia ho any atsimotsimo kely any dia mba ao mba omeo tsy haiko ohatry ny ahoana izany fitenenana an'izany César dia amin'ity indray mitoraka ity aho mba hiezaky ny handihy ihany raha mahay. Omena sopapa kely izany e. Omena sopapa kely. Ho anareo izay. Zay ataonao ny ataoko a. Ianao no mampianatra mandihy anahy. Jola, jola, jola kaka, jola, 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 jola kaka, jola, zoma. Hi! Mahay mihitsy nareo reto. Mankasitraka e! Mankasitraka, mankasitraka anareo rehetra niaraka nampifaly an'ny tany an-tokantrano tany ihany koa. Dia tohizantsika hatrany ny resadresaka César dia rehefa avy eo indray tsika manaraka mozika hafa. Raikitra? Raikitra. Mankasitraka. Matetika rehefa tsara ny fiarahana, rehefa matsiro, ohatry ny sakafo hohanina ihany io, dia ohatry ny hoe vetivetika izany. Tena efa hoe nahazo tombony aloha ny mpanaraka e, na izahay teto amin'ny Destination Malagasy ihany koa ary. Matetika moa tsy tazan'ireo any an-tokantrano hoe ohatrohatry ny ahoana ny ato anatiny ato fa dia feno hipoka foana na ilay hoe mankafy an'izany mijery an'i César, indrindra rehefa mahita an'i César ilay somary adaladala kely iny. Ohatranay ihany io. Tsy aseho anay indraindray hoe ohatry ny ahoana rehefa adaladala misy fotoana. Aleo mba hitantara ny ambiance anareo samy ekipa samy ekipa ry César. Mba misy fotoana ve mba miady dia iza le tena be loha be dia iza le tsy azo tenenina mihitsy eh. Raha ohatra hoe le nareo dimy teto ireny. Ah, zay aloha. Zay marina tenenina. Ah, tena marina zany. Afaka tonga de tena en plus n'izay gnanay zany tsisy discipline zao aminay ao. Fa mila hoe mila matotra foana isika raha ohatra amin'ny fotoana hahamatotra dia mila tsy matotra koa isika rehefa amin'ny fotoana tsy matotra. Ka raha vao io amizay zany vao une fois afangaro dia efa fa zay efa mi-combat zay. Ary tsy miady ela fa juste hoe mifagnanatra avao satria fa ela koa na nampiaraka anay regny dia iriko ary tena ezahinay tazomina avao ze ze fiaraha-miasa zay mba tsy hiovaova raha tsy hoe demain koa fa hita hafa koa Clarisse sy César, après demain koa fa hita hafa aleo kolokoloina tsara ze relation misy eo dia mba yeah. Ity indray fanontaniako anao manokana satria raha ny hitantsika taratra teo manko dia azo antsoina ihany hoe mbola zandriny ihany koa ianao ao anatin'ny tarika e. Ya, fa mbola misy zandriko hafa koa ao. Sao dia le petit beau gosse? Ya, le tingilingilingy. Ay, izay moa ny anaran'izy iny rehefa ato aminay ato fa tsy iza moa izy teo? I Ruffin. Ruffin. Ok ary. Izany hoe mametraka ihany koa ianao amin'ny maha leader anao sa tena hoe izay mihitsy hoe mitondra mitondra milamina foana ihany? Ya, dia efa dia efa reve mangina amin'izay misy eo avao zany e, fa izy le noteneniko zay, rehefa amin'ny côté tena hoe ilana an'le le rehefa miasa dia tsy mahazo mikitikitiky zavatra hoe hampivaralila an'le asa aloha zany, ya. Fa ambadikin'izay agny olo samy managny vie personnelle-ny, afaka manao ze tiany atao fa rehefa zay miasa regny anareo mahita anay sur scène egny regny, tsisy zavatra hoe tsy haha-concentré anay zany am'regny fa tena. Mifantoka tsara zay amin'ny prestation ataonay dia magnome ambiance an'igny public. Na tiantsika na tsy tiantsika dia ianao manana an'izay hoe karazana image tsy maintsy tazomina izay. Ianao nefa dia anisan'ireo voaresaka ary matetika mihitsy ary ahitana resaka raha toa ka hoe ao anatina réseaux sociaux. Ny matetika moa izany rehefa tsy manao buzz hoe ianao mihitsy no manao an'ilay zavatra tsy mety Dia ny hitan'ny olona any amina resaka vie de couple foana, moa olo-malaza rahateo ihany koa ny olona miaraka aminao. Inona ihany koa ny anisan'ny tena hoe tsy maintsy tandreman'i César be satria misy fotoana aho mahita hoe reny nareo sy ry Rimka sy ry Lionel miaraka maka sary dia indraindray mifampihanihany eny hoe iza izany izao ilay nangataka sary amintsika ireto. Ah, ny anah ndraiky amin'ny réseaux sociaux fa tsy Tsy misy hoe asiako contrôle zao sasy e, fa aleo tena hoe mahazaho anah gn'asehoko an'le public. Tsisy hoe ah amin'ny réseaux sociaux za de mody hoe manao matimatotra be de amin'ny andavanandro aho tonga de hitan'olo hoe comédie be, fa aleo tonga de efa le le efa fahitan'olo andavanandro igny foana rô aseho amin'ny réseaux sociaux any. Fa za fotsiny zany am'zao fa tsy de manam-potoana mi-connecte manao facebook fa ohatran'ny hoe fa miha-lehibe angambany e, rehefa miha-lehibe. Lasa miafara amin'ilay tsy tognoniko agnarana amin'ny Facebook ao na fa olom-be mbô misarigegy avao regny de aleo mba magnaja tegna am'zay mba agnazan'ologno tegna tegna koa. Nisy nisy niteny an'izay anao sa ianao no tonga dia nahatsapa hoe izay no tokony atao? Fa zaho avao. Fa ianao avao. Vao mainka moa vao misy miteny sy vao mainka tena lasa pasitera tegna ty. Lasa pasitera tena ty. Inona ny zavatra niova amin'ny fiainan'i César manokana? Satria raha araka ny interview antsika teto tao alohan'ireny fetin'ny mpifankatia ireny dia hoe ianao ny olona niaina tena hoe nandalo an'izany fahasahiranana izany fa tsy tonga dia hoe aty ambony. Dia amin'izao amin'izay ohatry ny ahoana ilay fiainana izany ry César amin'izao? Gn'anahy ndraiky aloha zany hoe gn'anahy amin'ny caractère-ko manoka ny tena hitako hoe niova aminahy amin'ity 2025 ity, zao koa moa zany fa antegnantegnan-taona isika zao de resaky sincérité zany hoe le za taloha mbola na fa hitako hoe marina gn'anahy mbô aleoko zay tena miresaka an'le olo hoe ah ça va ra, ouais ça va ra. Fa amizao tena aleo tena mifagnaboraky ny tena marina hoe aiza e, sy reveko anie feeling ohatran'izao ohatran'izao, de amizay raha ohatra tsy mifagnaraka de samy mandeha amin'ny lalany mba tsy fandanian'andro sy fandaniam-potoa zany, na amin'ny resaky izy volagniko teo zay, resaky réseaux sociaux, tonga de efa te hi-blague aho manao mandefa vidéo blague, te ho matotro aho manao matotro fa tsisy hoe contrôle na tsisy hoe magnino zao fa tena hoe manana mihitsy zany le asehoko an'olo. Anisan'le tsy haiko na mifoty raha na blague ifampizarana koa le hoe iny Sandra Gomez mikarakara sakafo dia misy mitomany be, dia mba mieritreritra ianao misy zazakely fa haika ianao no miseho avy eo. Iny zany reny le mifoty raha olona sa mba blague mba hoentina? Regny mba juste hoe fanomeza ino ma ty? Fanomeza jus ho an'olo tena sahirana agny regny mba hampiomehy. Zay. Eh, fanomezana ino izy teo? Fanomeza jus, ranom-boankazo zany ho an'le olo mba te hihomezaka fa mba mijery tsay koa hoe ah, kay misy an'izao koa mba miaraka manalaza. Ndre mba miaraka manalaza izy. Fa za tsy haiko a, na diso ny fomba fijeriko satria zany efa deux fois zany zay tsika mianadahy zao niresaka hoe tena mivantana. Fa ianao teniteny hoe rehefa misy zavatra tsy tianao ataon'ny olona dia tonga ianao dia miteny hoe tsy milamina. Fa za ohatry ny mahita hoe César misy fotoana mahay manafina toetra ihany hoe rehefa tsy tianao ilay zavatra ataon'olona dia ohatry ny tsy dia tena hoe aseho anao iny hoe ah, tsy tiako izao zavatra ataonao izao. Ya, izy ndraiky aloha zany fahitavan'olo anahy ary misy olo mahita tarehiko hoe tena nitezitra zany hoe tena ah mitabataba be. Fa fantan'olo, olo mifankazatra aminahy zany mahay anahy avao hoe ah tsy mety am'le reny e, tezitra izy. Fa gn'anahy ndraiky tsy amy moment za masiaka igny miresaky le zavatra tsy tiako satria mety indraindray mety tafiteny resaky tsy voahevitry zany anao amin'igny satria entiny anao tezitra be igny, entiny anao sosotra be igny de lasa tafiteny teny tsy mety na miteny ratsy, de aleoko avelako aloha le hatezerana mandeha agny de après za vao miteny amizay. Anisan'ny nalaza be tao anatina réseaux sociaux ihany koa ny mahakasika ny firaisankina nareo artiste samby artiste, ary dia tena misy mihitsy hoe génération par génération. Tsy haiko César raha tafiditra ao anatin'izay hoe reto génération mitovitovy sy tiako filinina reto any ny akamako, fa ny ankoatran'izay dia tsy akamako. Iny moa nisy fotoana ohatry ny hoe nisy ny tsy fifandraisana entre le zoky be sy le nareo le efa le ataoko hoe, miala tsiny raha mampiasa an'ity teny ity, hoe mivoatra amin'izao fotoana izao, le resaka clé USB sy anona moa iny efa tsy idirantsika intsony, fa le hoe entre ny zoky sy ny le ataontsika hoe mbola zandry ihany nareo le taty aoriana na dia efa mandeha be koa ny laza. Za ndraiky aloha zany fahitavako an'le raha zay nefa nirahina avao nanomboko tamin'izay, fa le public avao no tena mampiady an'le artiste matetiky, de raha vao hainao zany manao an'izay, io tsy voatery hoe ah zoky be igny de tsy maintsy hoe le zandry miarahaba anazy, fa arakarakin'izay situation misy eo avao. Mety ndraindraiky zao mety hoe raha kelikely avao nefa fahitaritan'olo resaka hoe ah nifankahita koa César sy Jôjôby tary, de io Jôjôby manalama an'i César de César tsy mamaly, na hoe i César manalama an'i Jôjôby, de igny zany tonga de mitariky resaka lava, nefa mety tsy mi-comprendre le olo, mety hoe présence du corps avao anie le olo eo e, fa mety mandeha hafa agny ny sainy, manahaka an'izay tsy voatery zany e, mety hoe raha kelikely avao mampiady. Fa isaorako ndraiky avao koa tamin'ny 2025 tiky tena anisan'ny hoe nivoatry be zany zay firaisankinanay zay, indrindra aminahy manoka za tena lasa nisy relation be tamin'ny artiste tafarako sy le artiste mitovy génération aminahy sy le artiste zokiko, satria nareo mahita mety handalo na mety fa zay olo fa magnaraka anazy zany mahita an'izany hoe zahay tena mifanerasera amin'ny artiste maro zao César zao, amin-dry Lion ry Eljo, ry Mika, ry Kiki regny, ary ry zokibe regny koa zany tena anisan'ny hoe tsy magnambany an-tegna, vao mainka aza reo magnome conseil hoe mbola tsy izy io zany fa hoento tena miakatra ambony, hoento tena miakatra ambony, satria olo samy managny tantarany aby fa tsisy hoe destin zao, samy manoratry ny histoire-ny aby ny olo, fa hoentina amin'ny finoana avao koa na de zany izy. De isaorana antsika artiste rehetrarehetra hoe mbô mifandray jusqu'à amizao. Misy resaky teo hoe resaky ah clé artiste clé USB e, ah ty zao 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 zao, le izy anie. Samby asa e, fa anjaranao nao fa hoe afa-po avao le public e, ça va, fa mandeha par étape koa anie hoe, ohatra hoe manahaka tegna zao nanomboka tegna tamin'ny voalohany tsy mitovy amin'ny cachet tegna amizao. Anao zany tonga de hi-exiger an'izay artiste vao hanomboka koa tonga de hitondra grand complet nefa na ny karamany aza eo mbô tsy avy tany tokony hoe hanaovany anazy. De tonga de tian'ny gasy zany hoe aha, eto tonga de interdit à Madagascar eto tsy mahazo mampiasa clé USB. Ino tsy azoko. No fa hitanao avao hoe mahafampo anao de fa mety, raha tsy mahafampo anao de fa raha. Ohatra misy zao amizao misy manambatry, misy DJ, misy manahaka ataonay zao manambatry zay asianay DJ amin'ny fotoana ohatran'izao ary asianay misy choriste zay arakaraky ny moment eo zany e. De rehefa hitanao hoe igny mety de atao fa tsisy tokony hoe mifampi-exiger zao sika hoe ah zao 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 zao. Ianao ty kay bandy milamina ihany a. Tena mikorotana zaho fa miezaka milamina. Efa miteny an'izay mikorotan'izay ihany ianao dia ndao korotantsika indray ny sehatra ao anatin'ity hira manaraka ity. Dia hoarahantsika indray ry izay hira izay dia rehefa avy eo izay César miaraka manao veloma eto satria manapetra ihany koa ny fiarahantsika fa na dia izany aza mbola miala satria mbola matsiro be reto hira manaraka ireto. Fa mampisy energy, energy, energy. Horeraka zay ennemi, ennemi, ennemi. Fa mampisy energy, energy, energy. Horeraka zay ennemi, ennemi, ennemi. Fanananao zampagnarivo, fiaignako sisanao madiro, fampirafesa zao malilo. Fagnisoana ataonao zay koadigno. Na mijaly zao na marare, teo avao ia fa tsy nanare. Lavitranao zao very, misy anao zaho mahery. Amitaky sagnatria, sika mifankatia. Tanteraky ny fagniriako, fo feno hafalia. Amitaka anao zao sagnatria. Fonao ilaiko, iasariako, sy foiko anao. Fonao ilaiko, iasariako, sy foiko anao. Amitaka anao zao sagnatria. Manananao zampagnarivo, fiaignako sisy anao madiro. Fampirafesa zao malilo. Yeah. Oh. Vatanao fagnana, resy posy fagna. Chansiko nahazo anao, zay ombako araho. Vinavina fa mipetrapetrake, sika fa sy mety repake. Angatao amela, sika sisy fisara. Na mijaly zao na marare, teo avao ia fa tsy nagnare. Lavitranao zao very, misy anao zaho mahery. Amitaky sagnatria, sika mifankatia. Tanteraky ny fagniriako, fo feno hafalia. Amitaka anao zao sagnatria. Fonao ilaiko, iasariako, sy foiko anao. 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 Yeah. Oh. Amitaka anao zao sagnatria. Yeah. Oh. Amitaka anao zao sagnatria. Anao sahira ampiadagniko anao. Satria tiako loatra anao. Zay angatanao sy magnino, irifirinao adino. Satria tiako loatra anao. Hiadagnanao sy agnirignan'olo, tanterahiko volagno zay lanao ino, volagno zay lanao ino. Bela ka magnamela, haiko matamagnanao fa volagno zay lanao ino, volagno zay lanao ino. Miliara fa misy e. Ah, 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 ah. Zay tianao iaby ataoko. Ah, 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 ah. Anao sy maintsy ho ravoravo. Ah, Heri madako laniko aminao, ah, million laniko aminao, ah, mizakanao mila raha vaovao, zay nofinofinao tanteraiko. Zafa sy agnova, meko nokolova, satria fazavana masolo mazava. Zaho mino fa ia sy halay, etaetaponao zaho mahay. Hiadagnanao sy agnirignan'olo, tanterahiko volagno zay lanao ino, volagno zay lanao ino. Bela ka magnamela, haiko matamagnanao fa volagno zay lanao ino, volagno zay lanao ino. Miliara fa misy e. Ah, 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 Zay tianao iaby ataoko. Ah, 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 ah. Anao sy maintsy ho ravoravo. Ah, ah, Zay tianao iaby ataoko. Ah, ah, Anao sy maintsy ho ravoravo. C'est moi-même qui a fait le beat. Azonao za hoe lobby tena marina aminao za tama sy tantoky adalany. Zay. Tsara nama, tena hoe nafinaritra dia nafinaritra. Dia araka ny teneninay ombenombeny rehefa eto amin'ny fahitalavitra, indrindra moa izany ato anatin'ny fandaharana Destination Malagasy, dia efa nahita kosa nareo ireny ezaka be izay niarahantsika tamin'izareo avy ao amin'ny tarika Mahaleo, avy eo Mamy Basta, dia izao indray tsika miaraka amin'ny César, izany hoe nomentsika sehatra novelarina bebe kokoa izay sehatra izay raha toa ka hoe efa nisy fotoana ihany niaraka nanao interview teo tsika. Izay ny antony tsy hiverenana intsony ilay resaka efa nataontsika taloha ny antombohan'i César sy ny tantara miaraka amin'ny tadidiko foana ilay teninao hoe iza moa ilay ohatry ny gommage izay? Hoy aho hoe Gomez fa tsy gommage. Ie. Marana sahady tsika. Inona ny hafatra avy any amin'i César aloha mialohan'ny tena hoe hitenena amin'i Mirna indray? Ya, tsy dia misy hafatry marobe loatra fa mirary soa sy kanab ho lavitry ny rasy. Dia fiaigna zany fifaninanana nefa tsy hoe fifaninananao amin'olo hafa na amin'ny rano na amin'ny ranona fa tena hoe amin'izay passé-nao zany, izay vitanao zany. Ya, mandeha moa zany resadresaka amin'ny Facebook eo izay tena mahay manao legende resaky fagnanara zao no tena nandalo fiaigna sarotry e, blablabla. Ya, marina tokoa ao. Tsy mahay magnanatra olo anao sady tsy mahay miresaky sérieux matso be anao raha tsy hoe mandalo amin'ny raha fa nandalovanao foana raha teneninao. De mirary soa antsika rehetrarehetra, aza miala amin'ny Record, Record TV fa ato ahitava raha maro, ahitava raha soa ary mahafinaritry le fifandraisana entre antsika anaty koa. Musicien, ny technicienne moa zany ato, ya, milamina aby. Milamina aby, bandy milamina. Fa zao, misy sary izay efa nandalo teo ihany ary mbola mety ho averintsika kely, tsy maninona izany fa efa mamaraparana ny, misasaka moa izany e, ny volana, ny taona 2025. Ity taona 2025 ity ve ny anisan'ny ahafahan'i César miteny hoe efa tonga amin'ilay tanjona sa mbola misy zavatra hafa ho tratrarina ihany koa? Ny tanjona moa zany tsy maintsy misy avao e, en plus tegna lehilahy io tsy mety mizany zao, na fa anao fa ataon-jagnahary hoe ao anao tsy haiko hoe jagnahary mbô mahita tanjo tianao tratrara avao. Tiako tenena hoe efa mba fier ianao satria raha le resakitsika tamin'ny voalohany a, dia zay anie zao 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 Mirina fa hoe. Za aloha zany tena fier, indrindra am'le resaky hoe carrière musicale zany, tena naha fier anahy voalohany le hoe za lasa mifanerasera amin-dry ry Zoky Bodo, ry Jôjôby, ry Dalvis, hitanao zany lasa ohatran'ny hoe na le fagnirianao zany fa tsisy morse aby e, fa tena hitanao am-masonao ao le olo nitenominao tam'zany, tena en plus n'zay mahafantatry ny agnaranao ary ny dikan'zay zany mety efa niteno ny hiranao reo zay, de le échange ohatran'igny ao zany tena hitako hoe naha-touché anahy bebe kokoa, de ary tena manosika anahy koa hoe andeha hanohy satria tamin'ny vao nanombotomboky ny taona tamin'ity 2025 ty tena ohatran'ny hoe tsy hanjary zay, ohatran'ny natahotahotra zay anao tsisy vola, ohatran'ny lagilagigny avao, kay zany tena mbô maro kay ny raha tena ho soa afara atiky zany. Ie, sady maromaro ihany koa ny fankasitrahana izay niazonao e tamin'ity 2025 ity. Ya, fa igny manko tamin'ny 2024 le an'ny RDJ igny, fa le tamin'ny 2025 ty amizay le Afro Mada igny anisan'ny nahazo tao sika ary nifaninana tamin'ny Afrikana sika tamin'iregny de mba anisan'ny nahazo, de enga anie mba tsy ho zaho raiky avao koa nahazo amin'ny herintaona fa hoe ho sika anaby satria sika zany zao fa misy lala ary tena na zokibe taloha regny fa namoha lala ho anay zandry tafara, de tena enga anie mba samy tena sika anaby avao koa, sika gasy aby avao mibata ny trophée. Ty ny tena mararatsika azy hoe tsy izaho nametraka ilay fanontaniana fa mpankafy sy mpanaraka anao dia tsy maintsy mamaly hono ianao hoe iza ny mpanakanto vehivavy malagasy tian'i César ny zavatra ataony fa tsy hoe tiany nareo koa mametraka an'ilay fanontaniana hampijabaka anay eto a, be dia eto a. Izay ny Maro ka, maromaro e, maromaro satria am'izao moa zany tsy de tena par rapport an'izay lehilahy, artiste lehilahy, de ny artiste vehivavy somary vitsivitsy. De le vehivavy tsy maintsy manonona anankiray. Ray fotsiny ve? Tsy maninona ary raha roa e, mba tsy habedy anao, tsy habedy anahy. Anankiroa? Ataovy anankiefatra. Tsy maninona ary andao e. Non, ireo samby reveko aby fa raha ohatra hoe amin'le resaky fihira zany amin'le zavatra atao de Mama Blindé, Black Tence Nadia, Mena, Tence Mena. Iza koa raiky ty? I Anicette, oh. Wendy Catalina ataovy ao anatiny. Ya, Wendy Catalina fahaefatry. De mbola misy fahadimy fahenina maro anie. I Arina koa ao anatiny. Ya. Ok. Arina de ex aequo. Ay, deuxième amin'ny Tence Mena. Wendy zany ataontsika fa ok. Mankasitraka an'i César dia mbola mamerina ny firariantsoa antsika rehetra mpana. Iza ny anaran'ilay DJ anareo fa izy zao no tsy voatonontsika DJ Nike de Madagascar. DJ Nike de Madagascar. Ah d'accord. Bediny eto amako hoe za tsy mitonony Mirina. Mankasitraka dia efa dia izay ny fiarahantsika raha teto amin'ny fandaharana destination spéciale tamin'ity andro ny faha-26 ny volana jona ity a. Mbola mamerina ny firariantsoa antsika malagasy rehetra dia mirary soa anareo ao anatin'ny tarika ihany koa, indrindra tao anatin'izay hoe fiaraha-miasa ary mbola hitohy hatrany ny fiaraha-miasantsika. Dia ankasitrahako manokana ny nikarakara ny taovolo, efa voatonika ihany izy teo fa aleo averina i Madame Fideliana natao anatin'izao resaka taovolo sy ny fitafy androany izao. Dia mankasitraka ny Orange Madagasikara ihany koa. Dia izay izany. Ya, dia misaotra an'i Maria nanao ny taovolonakà. Iza nanao taovolonao? Le Karista. Le Maria Carré anareo ao iny. Dia za te hisaotra manokana amin'ny maman, maman anareo. Ya. Le maman le tena maman anay any an-trano koa isaorana. Ah, ok, dia le maman anay koa. Yeah. Merci. Yeah, bye bye. Za fa zatra mahita anao isan'andro agnilako, agnilako, nefa anao tsy hitako eto. Harivariva mody masoandro, ilako teny maminao. Mandrosirosy gn'aiko, fagnilanao miavake. Mahasambatra e, mahafinaritra e. Ny fagniriako agnilanao. Fiovako tiako hitanao e, fagnilanao miavake. Mahasambatra e, mahafinaritra e. Za malahelo, tiako anao mba eto. Fa tokony teto anao. Tokony teto anao. Fa tokony teto anao. Tokony teto anao e. Na falifaly zaho tiako agnilako anao, na malahelo zaho mila anao e, asika tsy mifagnadino. Ny foko mitempo mandinika anao e, mitopitopitop fa tsy haiko gn'atao ie. Fagnilanao miavaka e. Mahasambatra e, mahafinaritra e. Ny fagnirako agnilanao e. Fiovako tiako hitanao e. Fagnilanao miavaka e. Mahasambatra e, mahafinaritra e. Za malahelo, tiako anao mba eto. Fa tokony teto anao. Tokony teto anao e. Fa tokony teto anao. Tokony teto anao. Zay misy anao tiako hisy anao, zay misy anao tiako hisy anao. Na mangidy na mamy, na mora na sarotra e. Zay misy anao tiako hisy anao, zay misy anao tiako hisy anao.